Misaotra betsaka ary maman fa tsara be le laoka. Tena ao amin'le nankafiziko mihitsy. Zany ve letsy? Ee. Tiako be raha mazoto homana be ohatran'izao foana ialahy. Ao fa ataon'iny tsara be foana ny laoka a. Zay mihitsy ry maman. Aa, aleo mihitsy aloha hanampiko. Ee, sao dia harary eo ny kibo ry Ezra. Tsy efa betsaka ve izay laninao teo izay? Ka tiako loatra ary le laokako. Sarotra foana ange hihinana azy ry maman e. Koa raha tsy zazakely re ry Ezra. Mba mahalalà voky sao ho faty eo. Eny re ry maman, zay fotsiny ange e. Maman ô. Ahoana letsy? Efa mihoatra ny 20 taona mahery aho zao a. Dia ngamba kosa efa tsy zazakely intsony a. Ka zay ne ho ahy e. Hitako. Olona efa lehibe io mbola mihantahanta be ihany. Fa hono tokoa aloha ry maman. Mihaino an'lah. Hatramin'izay hoa ny fiainantsika dia ohatran'izao foana e. Tsika sy maman irery no tato. Dia ohatran'ny lasa hoa ny saiko hoe inona loatra ry maman ny antony tsy ilazanao any momba ny raiko mihitsy a? Ezra a. Hum? Hidika inona intsony ary izany e? Moa tsy efa milamina tsara izao ny fiainantsika? Mba nanao izay nahasambatra anao ihany aho. Ny fianaranao koa ity efa ho vita. Maman, tsy amin'izany ange no ilaiko fa ny fahafantarako fotsiny hoe aiza izy an, dia iza, dia mbola velona any sa sanatria efa maty, dia izay fotsiny ange ry maman e! Eny ary e! Marina tokoa fa tokony hahalala an'izany ianao. Izay mihitsy ko. Saingy ny antony dia tsy te hampitondra alahelo anao aho zanako a! Efa nanao izay nety aho mba hahatsapanao fa vita foana io fiainana io na tsisy azy ary. Ka raha azoko tsara ange izany dia nisaraka nareo e! Dia mety hoe efa nanambady hafa izy saingy maman tia azy foana ka nanaja ny safidiny tsy tia olon-kafa intsony. Sa hoe voafitako maman ka tsy te hierika lehilahy hafa? Tsy izany Ezra a! Nanana olon-tiana tokoa aho, 20 taona lasa izay. Raphaël no anarany. Mpitsabo mpikaroka toa anao izao koa izy. Tena mifankatia be mihitsy izay. Indray andro nefa nandeha nitsangantsangana izay no sady nisy fikarohana fanafody nataony ihany koa. Toerana tsy fantatra ilay nalehanay. Ok ary izao raha zavatra mampalahelo an'i maman ilay izy e. Ohatran'ny tsy zakako mantsy ilay mahita anao mitomany ko. Tsy maninona ka. Ah, tohizako ilay tantara. Eny ary e, mihaino an'i maman aho. Rehefa tonga tany amin'ilay toerana izay dia nanangana trano ilay tao anatin'ilay ala mahafinaritra be. Tsy nampoizina anefa ny zava-nitranga. Fa nisy inona ry maman? An? Hay nisy biby olona hafahafa be tao anatin'io alan'ny toeranay io. Biby olona? Eny anaka. Hay nisy tanana niafina kay tao anatin'ilay ala. Nisy olona mipetraka izany dia ry zareo no niompy ilay biby raha azoko tsara ange ry maman e! Ie. Naripan'io biby olona io daholo izay tojo azy. Anisan'izany Raphaël rainao resin-draha. Izany ve ry maman? Andray kosa. Efa maty izany ny raiko? Eny letsy a. Tsisy nanam-po e. Mafy tamiko iny tranga farany nahitako azy iny. Teo imasoko mihitsy anie ilay biby no nanapaka ny lohany e. Indrisy. Ok izay ary aloha e, ok izay. Tena tsy nampoiziko ohatran'izany ny tantara. Miala tsiny maman raha ohatra hoe namoa fota-mandry indray a. Loza indray izany ny marina. Ary mety izay izany no antony tsy nampazoto an'i maman tamin'ilay fianarana safidiako. Hay nahitan'i dada loza. Azafady ange maman e. Ahoana letsy? Ahoana re izany e? Odry. Fa misy inona ry Ezra a? Zao re ry maman a. Eny ary e, mihaino an'lah maman. Misy devoir ataonay izay hoa e. Hay elah koa o! Ka mpianatra ve tsy hisy devoir e? Eny e, marina izany. Nizara vondrona izay dia ireo vondrona ireo samy manana ny fanafody hokarohiny ao daholo. Mety ho biby io izany na zavamaniry dia ny anay telo mianadahy izao zavamaniry. Ilay izy antsoina hoe Arabica rose izany e, izay ny anaran'ilay izy izany. Inona tsara hoe izy teo? Ah, toa taitra be maman. Fa maninona e? Arabica rose hoa ilay izy. Arabica rose hono. Fa tsy izany ve ilay zavamaniry notadiavinay sy Raphaël tamin'izany? Andriamanitra ô! Maman, toa variana be ianao. Misy inona ka a? Ka zany voninkazo hotadiavinareo zany mihitsy anie le notadiavinay tamin'izany e! Le nahitan-doza! Zany ve ry maman? Toerana mando lava sy tsy dia azona masoandro firy no mety ahitana an'io hozy Raphaël. Nilaza mihitsy ary izy fa eny akaikin'ireny fasana haolo be ireny no tena ahitana azy matetika. Ka izay mihitsy ry Maman a! Ary sao dia tokony any amin'ilay toerana nalehanareo ihany ary za no handeha e? Aiza moa ilay toerana ry Maman? Aiza moa izy teo? Aa, aza miteniteny foana re ry Ezra a! Sa ny hahafaty ahy mihitsy no tadiavinao? Maman, fa maninona e a? Tsy ilaiko ianao hanao an'izany fikarohana izany. Maman? Tsy te hahita loza intsony aho ry Ezra a! Marina e! Maman, finaritra lazainao e! Sa ve hoe sao dia hitan'ilay bibiolona any? Fa angaha moa ilay izy tsy efa hoe nitsaha-maman tamin'iny fiara iny dia maty e a! Maman hoa! Tsia ry Ezra a! Tsy mahazo manao an'ilay fikarohana ianao dia vita. Na mifindrà vondrona hafa. Ilay tsy mandeha any anaty ala any ireny e! Aa, aza minomino foana re ry maman a! Sady zavatra efa 20 taona lasa tany ve hum! Hita maman, tsy misy olona afaka hanolotra fahafatesana izany na rahoviana na rahoviana. Hum! Saha loatra anie ianao izany ry Ezra e! Aza misangy loza letsy zanako an! Hum! Mba efa ny sainao ve mety hanjo ahy raha sanatria misy mahazo anao any? Aza mandeha letsy zanako an! Any an! Ahoana re ny fomba hanazavako amin'i maman fa raha te hahazo vokatra tsara ange dia tsy maintsy manana fahasahiana e! Ah, maman, zay ange akory tsy hoe any amin'ilay toerana nalehanareo no andeha e! Taiza marina moa ilay nandehananareo iny? Tany amin'iny alatsinanana iny. Tena any amin'ilay toerana ho alehanay mihitsy izany. Ka tsy izay vao tena ho raharaha raha fantatr'i maman izany. Ss! Ah, aleo rangahy mody ovaina ilay toerana. Raha izao paozin'i maman izao mantsy tsy hanaiky eo mihitsy aho hatramin'ny farany. Ah, ka ilay toerana ange maman tsy any e. Izahay any amin'ny faritr'iny Vakinakaratra iny no handeha, any andrefan'Antsirabe. Hay, dia mba toerana azo antoka ve nefa izany? Ie, any ambanivohitr'i Rifenitra ilay izy. Ah, ilay izy indray tena milamina tsara ka. Tena miala tsiny aloha ry maman a! Fantatro hoe tena tianao aho matoa manao ohatr'izao ianao saingy ny tsy fantatrao dia hoe tsy voatery izay zava-mitranga eo amin'ny tsirairay akory dia hitovy avokoa. Tapaka eto ilay lalana ange e! Fa ahoana koa ary izany e? Za koa ra lesy mba gagako. Tonga dia hazohazo maniry be dia be ny eto aloha fa tsisy inoninona intsony. Henonareo ve izany feo izany? Eny tokoa. Ohatran'ny feo an-javatra misasasasa izany. Ohatran'ireny hoe feon-drano mikoriana ireny izany ilay izy ko. Ohatr'izay ny fahenoako azy aloha e. Ka mety misy renirano anie izany eto akaikikaiky eto e. Henoy anie fa ohatran'ny avy aty izany ilay feo e. Ndao anie, ndao, ndao, ndao manarahana any ianareo e. Miha manakaiky anie izany feo izany e. Ato ambadik'ireto lobolobo ireto angamba izany ka. Tandremo ity ry Ezra a! Tandremo fa hantsana be io anoloan'ilay io a! Tandremo! Tena saika latsaka tany aho marina! Hay hantsana be ny tadiko kay! Iry ry zareo mihitsy renirano a! Ry e! Jereo nge ry ambany ry e! Io anie izany ilay renirano henontsika misasasasa be teo e! Angambany. Tsy naninona ve aloha lahy ry Ezra? Aa! Tsy naninona ka! Saika ratsy iny letsiko a! Dia ho aiza marina moa izany tsika ity e? Ny andro mantsy ity efa miha-atoandro any sady izaho koa izany tena noana sahady ka! Ny ndry izany hadalanako. Efa niteny aho teo hoe ento ireny mofomofo ireny atao goûter hein! Zao no kamo ihany ny sahirana hein! Chut! Manodiava an'lah! Kita f'izany ko hein! Ratsy saina hoa ty Ezra ty! Tsy mba namana mihitsy nareo. Hum, amin'ny manaraka aleo hoentintsika ny sakafo fa tsy ajanojano ao anaty fiara ao e! Amin'izay ndry tsy tratran'ny ohatr'izao intsony. Lany fotsiny ny fotoana. Ka za nge efa niteny e! Tsy te ho sahirana tsika dia zao nefa sahirana ihany! Fa zany hoa eo ihany fa ohatry ny efa nandalo teto amin'ity toerana ity izany anie tsika e! Any e! Tsika ary zao vao tonga eto ko! Tsika anie ka avy any ambany niakatra taty e! Nanaraka an'ilay rarivato, tsy hay hoe mandeha mankaiza na mankaiza fa dia nandeha fotsiny. Ka ndraso vetivety ange e! Fa misy inona ry Ezra a? Inona ny zavatra hitanao? Eny hoa fa misy inona? Ka jerenareo ireto anaty kirihatr'ala ireto ka! Jereo, ireo, jereo! Ireo e! Oay e! F'inona tokoa ireto? Ohatran'ny hoe korotan'entana efa simba izany. Ity izao ohatran'ny hoe vilany izany. Saingy efa simba sy nandrin'ny lomotra. Ee, dia lamba efa rovidrovitra. Dia jerenareo nge ty, kaopy saingy efa vaky ilay izy. Ndraso fa misy zavatra ity voatsindrin'ny vato ity izany. Ndraso e! Oay, fa tsy ordinatera ve ity? Saingy efa potika be. Dia iza koa izany no nampiasa an'ireto taty ka? Ka mazava ho azy anie izany fa nisy olona nandeha koa taty taloha e! Dia naninona anefa ireto najanony taty? Otry, fa inona koa iny nitsokosokirany lahy teo iny e? Aa, ty kitapo kely ty letsy e! Tena efa bobongolo be izy izany ko! Andraso e, misy zavatra ato anatin'izany. Aa, angaha sao dia mba hahita biby ao anatiny ianao fa ario any iny ka! Calme aloha ndry fa inona ary ty? Hein, iny tokoa ary ny an-dry ry lanta iny! Azafady e! Sh! Ravinkazo koa ve ry ngahy dia atahorana hatramin'inona? Sh! Ty Ezra a! Sh! Tapaka hatramin'ny lalan-drako mihitsy marina a! Kay! Marary ange izany ry Lanto e! Ataovy any! Hay, tena maty aho lamosiko! Nareo ireto koa! Fa inona ary ty ataonareo ty e? Inona izao no toa. Tena very tsika ry zareo a! Tena diso lalana tsika e! Ny andro anefa ity hariva. Dia inona ry ty ny atao ry Ezra a? Ka tsy maintsy mitady lalana hivoahana ato tsika e! Za ange efa niteny saingy hein! Nareo moa niziriziry tamin'ny hevitrareo dia akory atao izany? Ka samy diso daholo koa ne e! Na taty na tany. Aa ndao ry zareo izay fomba ialana ato aloha no atao ka! Ka andeha ho aiza ary izany e hein? Hiakavia sa hiakavanana? Hiroso sa hihemotra? Ka andao ary ho'aho aty e! Soa ihany koa aloha fa nisy an'iny telefaonina ndriny ataontsika jiro fa raha tsy izany angamba dia mifampitsapatsapa tao anaty ala tao fotsiny tsika telo mianadako. Zany moa ny anareo dia mbola ihomehezana ihany ko. Fa nareo reto marina ve dia tsy mba mahatsapa reraka mihitsy e? Reraka ve moa tsy ho reraka ry Lanto fa miezaka aloha. Ndry vehivavy ity zao no mampalahelo anah. Sady noana be koa aho. Ka ndry nge to efa nitenenina hoe mitsakotsakoa aloha ravikazoko zao. Tsy lero anao rery ihany. Aleo rangah tsy mifampakapaka lagy tsony e. Efa zao ve ny zavatra mitranga mbola mahita an'izany ihany nareo? Oay! A, inona tokoa io aorianandrio aloha ry Lanto a? Mama! Matiko ty ry Ezra a! Eo ry Fenitra a! Mahasosotra mihitsy izany. Mipetraha tsara letsy ry Ezra a! Elah ko lesy ohatran'ny zazakely. Zany letsy ny fomba fanalana tahotra a! Hitako misy tahotra izany mantsy ao amin'ny Lanto dia nataoko an'iny. Hahafaty mihitsy mantsy ngamba ny tadiavin'ity a! Aiza koa e! Fa zao e! Aleo ngamba eo tsika no hatory anio alina dia rahampitso maraina indray tsika mitady vahaolana hafa. Maninona tsara? Zany ko! Aty anaty ala aty ve ny hatory? Odry! Fa ho aiza indray ry Lanto a! Ho aiza? Aa! Za kosa aloha dia tsy hatory aty izany e! Tena mbô marina e! Orfenitra tena midadavy ianao vahaolana fa tsy. Hum! Chérie a! Tsy maintsy aloha tsika androany dia manaraka an'izay. Marina tokoa ny an'i Ezra. Inona intsony ny zavatra hita amin'izao maizim-bolana be izao? Ny finday an-dry ary ity efa tato loha-paty. Aa! Ka matahotra ary Fenitra mba marina e! Inona no atahoran-dry io e? Sa le biby olona? Efa maty efa ela be ki iny a! Efa nitsahan'ny mamanay tamin'ny fiara. Dia ahoana izany ry Fenitra? Ao fa za akia eto a! Aza matahotra akia chérie a! Ao fa za eto anilan-dry afaka hiaro an-dry. Tsy sahy haninona an-dry izany eo. Alamino tsara fotsiny ny sain-dry akia malala a! Aza alefa lavitra, zany e! Zay mihitsy ko! Nareo roa zany a etsy amin'ny tsy vodihazo iray etsy, dia za kosa eto. Dia aza misy matory maty fotsiny a! Zay fa na izany ary mirary alina mahafinaritra be ho anareo roa ihany e! Dia rahampitso indray e! Tena tsisy tahotra mihitsy anie elah ty ry Ezra e! Tena marina e! Salo. Kay, aiza zany? Ay, marary be ny atiko. Fa aiza koa ty misy aty e? Ary aiza izy roalahy? Dre, f'inona ny ataoko ato? Maizimaizina hafahafa izany ato sady maimbo-lao be. Ohatry ny hoe hevitra efa haolo simba be izany. Re, jereo koa ireto korotan'entana ato ireto. Izay vao taitra ny vahiny. Ao, miharena ary aloha misakafo izany zanako izany e. Andriamanitra ô, f'iza koa ity? Za ihany re tsy dia Sabrina ihany e. F'inona re ity hita amin'ny masoko ity ry lanitra ô? F'iza koa ity e? Vavy antitra be tsisy volony sady lalimaso be ity manoloana ity sady hay mampatahotra be ity izy. Tonga soa ato aminay e! Tsy atahorana indray raha ny ato amin'ny Villa deux S e! Fa aza manahy mihitsy retsy a! Fa manofy ve aho e? Inona re ity hitako ity e? Aa! Fenitra sy Ezra koa ary lasa aiza e? Ohatray, toa variana mivandravandra fotsiny hoa ry Tony e! Sa noana? Ndraso fa hifitrihetiko ity nge ny sakafonao e! Ao! Zao dia mazotoa homana ary e! Tena tsy nofy intsony ity ry lanitra ô! Dia inona ny hataoko? Matahotra mafy koa aho izany. Fa olona avy aiza koa ary ity ramatoa antitra sy hafahafa be ity? Fa, fa aiza tompoko ity misy aty azafady dia inona ny ataoko ato? Ato amin'ny Villa 2S ry kalakely a! Ny antony nakako anao indray a, dia mba ho namako ato fa mangina irery aho. Maninona tsara? Tsia, mifona re tompoko ô, avelao re aho mba handeha e, tena mifona e, ary, ary aiza Fenitra sy Ezra? Ilay tovolahy namanao ve? Aza matahotra fa efa haka azy ireo aty mihitsy aho io. Dia amin'izay samy manana ray avy isika. F'iza marina ianao e? Dia haka azy ireo ahoana? Eh eh, aza be fanontaniana fa andeha ny sakafo no hano e. Mbola ho ela mantsy ny lalaoko. Tena tafiditra izy izay ity. Inona re ity e? Ary inona koa reto? Toa, toa olitra sy kadradraka ary voalavo efa maty. Oadry, totorana indray ry Tony e! Sa tsy nahazaka nijery an'ireto sakafo mafilotra be nokarakaraiko? Tsy hita intsony ilay izy. Ary mety misy tanàna ihany izany ato anaty ala ato fa tsy hitantsika ilay izy. Ee, ary mino marina aho fa any amin'io tanàna io ity misy an'i Lanto a. Tena mahaliana mafy letsy ry Fenitra ity tantara ity ka, tena kosa e! Ah, dia inona ity izany ny atao ry Ezra a? Inona moa izany fa tsy maintsy miandry eto izany ko! Ny alina koa moa tsy mba namana rahateo, dia rahampitso maraina ho hitantsika eo indray ny tohiny. Tena meka ny fahasahian'ity bandy ity mihitsy a! Izany raha mba misy tahotr'i Lerina kely akory ary. Fa soa ihany koa aloha fa Lerina namana taty e! Angamba loza raha za irery no niatrika an'izao. Tena aleo lesy eo akaikin'i lah ry bainina. Sao dia heverin'i lah fa lanto ary aho ty a! Le ty koa lesy tsy. Aa, ary matoria amin'izay lah fa sy mandreraka sy. Inona koa lesy ny torimaso hita amin'izao a? Ah, za torika. Tena manjary lasa katahotahotra be aho. Zay sahady koa le ty dia rendrika. Mafy elah ka. Ary aleo koa mba hiezaka ny hitady torimaso. Mama! Ay, ay, fa ahoana ry ty a? Kay maty alamosiko. Fa nareo ve manonofy e? Ay, marary ange ry ty le tsipaka be an'lah teo iny. Ay, tonga dia taty amin'ny ambavafoko mihitsy lesy. Ay. Tena azafady lesy ry Ezra. Ay, le ty e. Nisafosafon'lah tamin'ny tanan'lah mangatsiaka be koa anie ny tarehako teo e. Zay no nanaitra anah. Maninona? Sao dia mba manonofy ary elah ty an? Fa tsy elah zany le nisafosafo nitarihako teo. Ka zay le nolazaiko an'lah hoe sao dia manonofy ary elah ty. Za anie lesy tsy natory akory e! Nahatsiaro tena tsara ary Ezra a! Tena nisy tanan'olona nisafosafo mihitsy nitarihako teo marina e! Dia tanan'iza anefa izany? An, tena aleo aloha tsy matory intsony raha izany ko! Mety misy olona ihany izany eto fa hein! Aza tratrako fotsiny aloha fa dia ataoko mahita e! Hono ity ry Ezra a! Aiza e? Ezra! Fa misy inona e? Mangina aloha lahy. Iny indray ilay jiro. Iny, iny, hitan'lah? Jereo tsara, iny. Eny marina. Andao ity arahana moramora avy aty aoriana. Ndao! Ndao ary e! Ary moramora ihany fa inona ary ity? Tena olona ity ny tena olona mihitsy. Eny marina. Tazana tsara ny tanany mitazona an'ilay fanala. Eny hoa. Oay, ohatran'ny hoe vehivavy anie ity izy izany e. Eny tokoa. Sady lava volo be izy izany. Mama, kay! Sss! F'inona koa ty ataon'lah a? Io fa nijanona izy. Sss! Henony angamba ilay kikan'lah teo. Io fa nitodika aty. Andao, ndao aloha hiafina ato ambadik'ity hazo ity lesy a! Haingana! Tena ohatran'ny voatsindron'ny tsilo angamba ity ny tongotro a! Mangina aloha elah, mangina hoa lah! Sss! Io fa nitodika aty le olona. Ndraso, ndraso e tsikiloviko kely e. Io tokoa fa mierikerika ny an'lah. Tovovavy, tovovavy iza anefa? Iny fa lasa. Ahoana? Afaka mandeha tsara ihany ve lah a? Ie, ndao ary e. Manahoana nareo ry lahy? Mama, vonjeo! Vonjeo e! Taitra be koa oay! Fa ho aiza ialahy ry Felitra a? Aiza e? Fa inona ny ataonareo eto? Aa ka! Ry lanitra ô! Fa avy aiza koa ty sipa ity? Andao ity hitsoaka ry Ezra! Ho faty eto tsika marina e! Tena mpamosavy io! Haingana! Haingana ry tia! Calme aloha ialahy, calme ialahy! Inona ary ity? Aza matahotra fa tsy haninona anareo izany aho ka! Nareo aza no atahorako ko! Fa, fa hono azafady ry tovovavy raha tsy mahadiso a! Misy tanàna ve zany eto akaikikaiky eto ka a? Fa inona koa ary ity mahazo an'ilay zalahy ity? Tovovavy hono nefa vehivavy antitra be misaron-doha manoloana anazy. Sady jereo ity masony fa mampatahotra be. Ie, atsy ambadika atsy ny tanànanay. Fa nareo zany avy aiza dia andeha ho aiza? Very tato anatin'ity ala mikitroka be ity izay efa telo andro izay e! Ka sao dia mba afaka manampy anay ianao ry tovovavy azafady a! Ndao ary aloha any an-trano e, dia any isika miresaka tsara. Tsy maninona ka! Andao lty ry Fenitra hono e! Inona ny afinafinan'ny lalina e? Andao hono, ndao hono! Tsy, tsy mankany ka, tsy mankany. Elah ve lty resy raha adala sa azo nody? Andao lesy hiala eto haingakaingana, haingana hoa! Fa inona koa ary ty mahazo an'lah e? Elah hoa aza kanosa ohatran'io fa bandy ange ny teny e! Ary andao andeha, ndao, ndao lesy e! Tena tsy mihoatra akory lety olona tsy. Va 98.8. Ao, petrapetra ary nareo ry lahy e, aza mihafahafa. Eh, misaotra betsaka tompoko. Hatsaran'izay trano re izao. Fa trano inona akory ity e? Efa rava sy bobongolo daholo ny ato anatiny. Jereo ireto korotan'entana. Sady maimbo lao be mahatsiravina. Dain! Variana be anie nareo ry lahy zany e, sa reraka? Aa ka variana mandinika ity tanànanareo ity zay ko. Hay ve hoa misy trano be ohatr'izao koa aty anaty ala be aty ko. Hay ve! Variana be ohatranareo koa izay olona mandalo tato. Tena ngeza sy tsara aloha ity villa de zes ity e! Saingy tsy mba afaka nianoka tamin'izany aho tamin'ny fahavelomako e! Maninona tsara? Fa fa inona ity lazainao ry. Oay, eny tokoa, Sabrina aloha ny anarako ry Ezra sy Fenitra a! Tena hafahafa ity ramatoa be ity ka! Ary sao dia efa tsy olombelona intsony ary ity e! Tsy azonay e! Fa tamin'ny hoe fahavelonao ahoana moa izany fa tsy azoko an! Hay ve! Vazivazy re izany e! Ary andrasako haka lasopy mafana vetivety nareo ry lahy e! Vetivety an! Mety sady noana nareo reo izao an! Olo ty re Zra a! Fa ahoana lty zao a? Zao ko! Ny Samaritana tsara fanahy nanavotra antsika! Sady sipa manja kely izy a! Nefa iny ve zao tsy efa manambady lty a? Matotra ve lah re Zra miteny an'izany e? Ohatry matotra lesy zany e! Hafahafa ny eo lty zao e! Fa ahoana e? Sao lty mba tsy olona ary iny vavy antitra be iny? Dia ahoana koa ity trano efa haolo be itondrany antsika ity? Tena hafahafa ity izao zavatra mitranga izao marina e! Tsy azoko lty Rafenitra fa vavy antitra ahoana ozy izy elah ka? Dia trano efa haolo ahoana ihany koa an? Sa ve aloha efa te hatoro tsika izany ka tsy mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy intsony an? Haolo ity re Zra a! Aa aleo aloha letsy handeha dia ho hita eo ny tohiny a! Rehefa avy mihinana lasopy tsika mitsam a! Dia midasika midôdô be avy eo fa mailomailo fotsiny na izany aza a! Ah! Reto ary ilay lasopinareo ry lahy e! Andraso apetrako eto ambony latabatra eto. Efa vonona tao reto fa tsy hoe nanahirana ahy akory a! Mazotoa! Misaotra betsaka Sabrina a! Tain! Marina mafy kosa raha mba sahy hihinana an'io. Jereo ity izy. Hum! Jereo anefa izy raha fa tena tsy mihafahafa mihitsy. Mama! Inona ireto? Odryy! Ary inona koa ty mahataitaitra an'i Fenitra e? Sa tsy tia lasopy? Fako feno kankana anie ireto e! Poa! Sady mamofona be, tain! Fa ino ireto zavatra atolotra anao anay ireto Rafotsibe a? An? Fa fako feno kankana sy mamofona be ahoana koa lty ry Fenitra an? F'inona mihitsy no mahazo an'lah ty e? Dia Rafotsy be ahoana koa fa tsisy azoko lty izay lazain'lah an? Lasopy vao nokarakaraiko tamin'ny atoandro teo ireo ka! Sady nataoko natsiro be mihitsy a! Sao kosa dia malahelo an'i Lanto ary Fenitra ity e! An? Fa angaha fantatrao Lanto? Eny hoa! Fa iza marina aloha ianao ity ry Sabrina a? Dia taiza no nahalalanao an'i Lanto? Ary ahoana koa moa no nahafantarana hoe malahelo azy Fenitra ka an? Mitonia aloha nareo ry lahy e! Mbola ho fantatrareo eo ihany hoe iza za. Ny nahalalako an'i Lanto indray an! Mba nitsatotsatoka fotsiny aho teo e! Fa angaha tena marina izany? Hay ve! Nitsatotsatohako fotsiny hono izy. Tena manao zavatra hafahafa izany ka. Ary sao dia mba ity ramatoa be ity mihitsy ary ny ao ambadik'izao fanjavonan'i Lanto izao e? Fa zao marina tokoa ry Sabrina a! Nisy tovovavy izay hoa namanay dia very izy e! Dia tsy hitanay hoe lasa aiza hatramin'izao. Efa fantatro ka! Fa ahoana no nahafantaranao an'izany? Ary sao dia mba ianao ihany ary no naka an-keriny an'i Lanto ka? Na nanafina azy? Eny tokoa an! Azoko sary an-tsaina fotsiny ka! Fa andao aloha atoroko anareo ny efitranonareo dia rahampitso maraina isika miresaka tsara e! Sady nareo ry lahy reo koa ve tsy vizaka e! Tena tia mpamosavy vavy antitra mahatsiravina ity mihitsy ny ambadik'izao ka! Dia inona re no ataoko e? Tena tsy milamina mihitsy lty ny saiko ry Ezra a! Fa ahoana lty a? An? Tena mety iny ramatoa be iny mihitsy ny ambadiky ny fanjavonan'i Lanto. Tsy azoko lesy a! Inona foana ary ity hoe ramatoa be tsisy farany lahy ity e? Tena tsy azoko mihitsy ange lty e! Fa ialahy ve lty mody adala? Fa tsy azoko ahy hoe maninona e? Hum! Sao dia mba efa mpahana ary ny mason'i lahy ity? Hita fa olona antitra be mampatahotra sady hafahafa be iny. Hafahafa ahoana lty a? Sao dia mba tara aminy kosa ary ialahy ity ry Fenitra a? Hein! Ataoko inona? Fa ahoana e? Fa ialahy ve tsy mahita hoe hafahafa be koa anie ity trano ity e? Fa ahoana lty a? Trano efa ravarava sady haolo be. Ny rindrina ary maniry lomotra daholo. Jereo ireto korotan'entana efa simba be dia be ireto, sady amin'izay betsaka efa lo. Zay ange le tsy azoko amin'lah ty ry Fenitra e! Raha misy ve letsy ny trano rehetra tsy ty villa deux es ty no voalohany a! Tena mifanohitra tanteraka mihitsy lty ny zavatra hitan'ny masontsika mirahalahy. Fa ahoana lty a? Hum! Ary sao dia manao vazivazy ary ialahy io? Oh lty ry Fenitra, fa sao dia azon'ody aloha ialahy ty e! Ka zany ko! Trano tsara be zao dia lazaina fa trano efa haolo sy bobongolo. Vehivavy fanaperana ao anatin'ny fahatanorana no lazaina, vavy antitra be nefa ny hitan'lah. Hum! Ndao mihitsy aloha tsika sy elah hatory fa mety vokatr'ilay harerahana lesy dia tsy ao tsony mihitsy elah ty a! Marina e! Fa ahoana ary izany? Oay! Misy fofona ratsy be izany. Dia sanatria ve ka tsy henon'lah koa izany fofona maimbo be izany? Kay! Ohatry, ary handeha ho aiza ialahy ity hein? Handeha ho any amin'ny efitranon'i Sabrina lesy Rafenitra. Fa ialahy ve ity adala? Hitady loza any? Aa, tsy endrasana maraina intsony izao zavatra izao fa izao alina izao dia tokony ho voavaly daholo ireo fanontaniana manitikitika ny saina rehetra Rafenitra a! Ary aza tazomy lahy ohatr'izao ka! Ka tsy mahazo makany ialahy e! Ssy! Aleo aloha dinihana tsara izay ialahy vao makany. Tsy hain'lah raha tsy izy irery ny eo fa misy olon-kafa. Fa nga zany le ty hita raha tsy jerena? Sady tsy afeniko an'lah fa ohatran'ny reveko ange lty ny sipa iny e! Ssy! Mangina aloha lahy e! Tsy henon'lah ve izany feon'olona izany hein? Ee, henoko izany feon'olona mikorana be izany. Ohatran'ireny hoe misy fety be ireny izany aoko. Andao lty ho any ry bainina! Fa feon'olona mikorana ahoana koa e? Olo ty re zah. Feom-behivavy mitoloko mitomany ty neniko a. Feom-behivavy mitaraina be. Oay le ty, toa lasa maizina be tampoka koa ny tato. Fa ahoana ary zao e? Ezra! Aiza ialahy zany e? Ito aho letsy a! Maizina be tsy ifankahitana ato. Ary inona koa ity zany fona maimbo be zany a? Fa, fa sintomin'lah ho aiza lty ny tongotr'i Rezra? Sady mangatsiaka be koa anie zany tanan'lah zany e! F'ialahy ve lty adala? Sintomiko ahoana koa ny tongotr'ialahy? Aza sintomina letsy a! Ary iza koa zany a? Aza sintomina ny tongotro e! Avotsory lesy ny tongotr'i Rezra! Fa ho entin'lah aiza a? Ka za nge lty tsy misintona ny tongotr'ialahy zany e! Tsy azoko mihitsy hoa! Esory lesy e! Kay! Vonjeo aho lesy Rezra! Vonjeo fa lasa ny tongotro! Lasa! Maty aho! Vonjeo! Vonjeo e! Fa fa ho aiza ialahy zany ry Fenitra? Vonjeo! Aiza ialahy zany hoa? Aiza hoa? Vonjeo! Lasa anie lesy e! Maty aho! Maty aho! Ah! Ah! Fenitra! Fenitra hoa! Fenitra! Tena tsisy namaly intsony fa lasa aiza ary lery e? Ah tokoa moa maizina be ko! Sady ohatry ny misy fofona maimbo haolo be nge zany e! Toa toa tena mangeroka be mihinana orona mihitsy izany! Tena. Tena fana a a a kosa ma mama. Fa fa aiza zany e? Maty alohako. Aza mbola mihetsika aloha ianao ry Ezra a. Ah, Sabrina, fa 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 ahoana izao e? Fa inona koa ity mahataitaitra anao e? Nianjera teo amin'ny tany teo ianao dia nampiakariko eto ambony fandriana. Fa nisy inona tato ry Ezra a? Ary lasa izy Fenitra ka? Hum, mety lasa any amin'ny toeram-pivoahana angamba. Fa inona koa ty mahazo anao e? Zary Sabrina aza anafenana. Nataonareo aiza Fenitra e? Any hoa? Ataoko inona ary Fenitrinao? Za ary izao no tokony hanontany anao hoe lasa aiza izy? Ka haiko ange fa nareo ihany no naka an'i Lanto e! Dia mbola nareo koa no naka an'i Fenitra. Fa iza marina moa ianao ty e? Moramora ihany aloha ianao ry Ezra a! Inona ary ity? Mila mijery ny efitrano rehetra ato aho e! Ary mampitandrina anao ary Sabrina fa za tsy misangy a! Ohatray, toa tsy mety misokatra ity. Tsy ho tafavoaka eto izany nareo e! Efa voageja tanteraka. Maninona tsara? Ein, fa ianao no iza ka? Vahaonao haingana ity varavarana ity raha tsy te hahita loza amiko ianao a! Haingana hoa! Fahasahiana diso toerana Ezra a! Tonga soa ato amin'ny Villa de Zes. Fa tena mitady ahy mihitsy izany ianao an! Andraso eo ary. Aiza? Ok ndaiko mafy be ohatr'izao tena. Oay! Ary toa toa nanjavona tampoka teo. Ato aoriana ato ihany ahy e. Ah, Sabrina, oay, to, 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 la, lasa hafahafa be. Ry lanitra ô, lasa nivadika hafahafa be tampoka teo ty. Lasa sola be, tsisy volo intsony ny lohany dia lali-maso ny mahibe. Fa, fa, fa ahoana koa zao e? Zao ihany ty ry Ezra. Zao sisa e. Mijaly loatra aho e. Mafy e. Andriamanitra o, f'inona re ty hita masoko ty e? Aa, fa iza marina ianao e? Oay, lasa aiza izy teo? Nanjavona indray. Fa ahoana ary izao e? Zay, zay indray ilay fofona maimbo be. Fanina indray aho. Oay, to. Lasa niova trano haolo be indray ato. Fa ahoana e, a? To lasa potipotika sy rava daholo ilay entana tato. Bongolo be daholo izay jerena. Mama, fa manonofy aho e! Marary mafy aho izany lohako izany. Fan, fanina be ah, ah. 98.8. Kay, marary mafy izany lamosiko izany. Fa aiza ary azany? Oay, ary Ezra? Izay vao tsaroako. Tapaka ilay jiro dia nisy nisintona ny tongotro. Dia izay no tsaroako farany. Mazavazava hafahafa ato nefa toa tsisy hazavana avy any ivelany na kely akory aza. Izay indray ilay Fofona maimbo be sady feno faroratra. Dia ahoana ary ny fomba nahatafidirako tato e? Ato anefa toa tsisy varavarana na varavarankely akory. Nefa misy hazavana ihany e. Oay, ary inona koa itsy anjoron-trano itsy izany? Fa, fa, tsy, tsy, tsy olona ve io? Ie, olona io. Olona iza anefa? Sa Ezra? Andraso eo moa dia antsoiko. E! E! I, olona ity ry Ezra? Ezra? Elah ve io e? Aiza e? Toa tsy mamaly. Sa mbola matory? Aiza e? Rafenitra ihany letsy ity e. Andraso hoe. Ah! Mama! Ary toa vehivavy! Tena vehivavy kay ilay izy. Dia vehivavy iza anefa? Andriamanitro, fa tsy i Lanto ve ity? I, ie, izy mihitsy ity. Lanto a! Lanto a! Lanto a! Lanto a! Hitako ihany ianao. Lanto, mifohaza re ianao a! Lanto, fenitra ihany anie ity e! Lanto! Tena tsy taitra mihitsy. Dia ho sanatria ve ka... Ah, tsy kosa e! Aiza kosa e! Lanto a, mifohaza akia! Mifohaza ho afa za ihany anie ity e! Andray! Tena ohatran'ny tsy mitempo intsony ny fony. Ah, kosa e! Tsy ry Lanto! Aza ilaozana re za e! Ah! To, to lasa miha-maizina indray ato izany. Lasa tsikelikely ilay hazavana hafahafa teo. Fa ahoana koa ary izao e? Ben! Inona ary izany fofona manempotra be izany? Tena sempotra kay. Maty an-tendako. Maty an-tendako. Vonjeo. Vonjeo re. Mama. Maty. Dia izay sy izay ry maman zava-nitranga tany a. Tena tsy mampino raha tantaraina nefa dia tena niainana izao mihitsy. Andriamanitro ô! Tena efa nitady loza mihitsy ange nareo izany ry Ezra e! Iza moa no nanam-po ry maman a? Nentin'ilay fahasahiana diso tafahoatra dia nanjary nahita ny tsy fahitako. Ha! Villa 2S, le trano nitoeran'i Sabrina sy Stephan ray aman-drenin'i Ras. Ras? Iza koa izany Ras izany ry maman a? Izay no anaran'ilay biby olona zanak'izy mivady raha fitantaran'i Alpha taminay. Hoe ahoana izany ry maman a? Mpivady nitoka-monina tany anaty ala be tany izy mivady ireo. Sampona ny zanak'izy mivady ary lasa namono olona mihitsy taty aoriana. Lian-drà loatra mantsy izy io, hany ka naripany daholo izay tojo azy. Nanana mpanampy lehilahy izay ry zareo. Tsy izy io fa ny rain'i Alpha. Izy irery ihany izany ny olona tafavoaka velona tao amin'io Villa 2S io. De maman koa ka! De zahay! Mafy tsika ka! A! Moramora milay ery izy izany. Ataovy fa mbola hahita loza amin'io fikarohana fikarohana io nareo fa ataovy ihany. Zay indray maman a! Esory fotsiny hoa ny tahotra de soloy fahasahiana de milamina io!